Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor Nulchanoni le JT. Paperline, le choix de votre succès. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faly mitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao ary dia manasa anao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Paperline, le choix de votre succès. Olona roa no karohana manoloana ireo sary mamoha fady mampiseho fanararotana ranosy ara-tsaina tamina zazalahy kely iray niparitaka tao amin'ny tambazotra. Namoaka fanambarana natao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook omaly ariva ny ben'ny tanàna ny Sambava fa misy mitady fofo ny ainy araka ny voalazany dia mbola tsy fantatra mazava ny antony nahatonga izany. Kapila mangirana osika ahitana CD, VCD sy DVD mahatratra 7:03 alina no nidoran'ny brigady manokana miady amin'ny fanaovana osika. Ary farany eo amin'ny lafiny fanabeazana. Tsy mbola nilaza mazava mahakasika ny anafoanana na tsy ny fanadinam-panjakana CPE ny minisitra tamin'ity androany ity. Isaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Araka ny efa natotranao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary dia olona roa no karohana manoloana ireo sary mamoha fady mampiseho fanararotana ara-nofo sy ara-tsaina tamina zazalahy kely iray niparitaka tao amin'ny tambazotra. Tovolahy mitondra ny anarana hoe Listuven Londo no tompony kaonty nampiseho ny ampahibemaso ireo sary ireo izy izay isan'ireo namoahana ny fampilazana fikarohana. Tsy mbola nahazom-baovao kosa ny avy amin'ny fianakavian'ilay zaza tsy ampy-taona izay angatahany mpitandro ny filaminana fiara-miasa ho an'ireo mety mahafantatra azy ireo arahantsika ary ny fanazavana mahakasika izay miaraka amin'ny Rindra Tahiry sy Anjara Kotonoray. Karohiny mpitandro ny filaminana fatratra ny tovolahy tompony kaonty Listuven Londo Krayas sy ny rahalahiny. Izy ireo izay samy hita mazava ao anatin'ireto sary navoakan'izy ireo tamin'ny kaonty ireto ihany, manao fihetsika sy teny mamoha fady, manomevana ny fanararaotana ara-nofo amin'ny zaza tsy ampy-taona. Hatreto aloha dia tsy mbola nisy nitona ho ray aman-dreny na fianakaviana mahafantatra ilay zazalahy kely lasibatry ny filandratsin'ireo olona ireo. Raha ity sary iray nivoaka ny 14 septambra lasa teo ity dia milaza hoe zandroko tiako foana. Tsy mbola voamarina nefa lohatreto na tena zandriny lahy ihany tokoa io iaran'ny filandratsiny io na ankizy hafa. Amin'ny maha tsy ampy-taona ilay zazalahy kely dia fandroso avy hatrany amin'ny fanadiadiana sy ny fikarohana ny avy eo anivon'ny sampana miandraikitra ny cybercriminalité na dia mbola tsy nisy azany fitoriana mifandray amin'ity tranga ity. Zavatra zambara aloha zany dia hoe efa misokatra ny fanadiadiana izay koa ny anaovana antsoavo ho an'ny olona tsirairay zany satria rehetrarehetra dia manana didy, manana andraikitra makasika ny hoe
fahitana trangan-javatra ohatr'izay zany dia hoe mba ahafahana mifanome vaovao ahafahana ihany koa zany manomeny izay tokony omena rehetra zany manodidina ny hoe ny fahafantarana an'le zaza indrindrandrindra satria ny zavatra mety hitranga mako zao hoe ndray aman-dren'le zaza mety tsy mahafantatra akory ny zavatra nahazo ny zanany raha tsy tamin'ny alalan'ny toe-javatra iny dia eo zany zay le izy hoe anisany anentanana ny olona zany hoe ny anome vaovao ny fikarohana moa zany efa mandeha amin'izao fotoana zao fa araka ny nambarako teo hoe ny trangana etsetra zay atao amin'ny ankizy zany dia manana didiny tsirairay ary zay moa zany dia voafaritra lalàna mihitsy hoe zay rehetra mahita trangana herisetra zany dia tsy maintsy manao fitorohana dia tafiditra ao anatin'izay zany sika rehetra na iza na ny mpanao gazety na ny olona tsirairay ny anivon'ny fiarahamonina. Tsy mbola voafafy ity compte ity na dia efa nisy azany antso natao ny amin'ny itorohan'ny rehetra izany any amin'ny foiben'ny Facebook. Ankoatr'ireo sary mampiseho ilay zazalahy kely lasibatra izy ireo dia tsy nisy fisalasalana ihany koa ny namohan'io compte io ny horonan-tsary mamoha fady mampafantatra izany fitiavany manokana ny zazalahy tsy mbola ampy-taona izany any ivelany. Karazana sary sy horonan-tsary mamoha fady mampiseho zazakely tsy ampy-taona mitovy fananahany ireo lasa milahy ary mameno ny rindriny hatramin'ny 24 septambra lasa teo. Tsy manafy ny fahavetavetana manokana io ny tompon'ny compte Lys Tuven Lando raha ny publication voalohany nalefany tamin'ny volana septambra 2024 misokatra ho an'ny rehetra tamin'izany dia nilaza izy fa efa voajanahary ao anatiny izay filana izay ary tsy fidiny ho azy. Ny mpitandro ny filaminana kosa etsy andanin'izay dia manentana ny rehetra tsy hizarana aneo fihetseam-po manohan'ireo sary sy horonan-tsary efa miparitaka eny amin'ny tambazotra ireo. Nomena fampitandremana ihany koa anefa ireo mini mizara ny sary any anaty vondrona na any amin'ny compte-ny manokana na ihany koa ireo mitaky vola izarana izany any amin'ny afatra miafiny. Fa namoaka fanambarana tao anatin'ny tambazotra serasera Facebook maleriva ny ben'ny tanàna ny Sambava fa misy tady ifofo ny ainy. Araka ny voalazany dia mbola tsy fantatra mazava ny antony mahatonga izany. Azo eritreretana ihany anefa ny mety fandraisan'izay amin'ny fomba fitantanana ny kominy ny Sambava. Azo ary ny antsiplian'izay entiny ainarabary sosianja rakotonorainy amintsika. Misy mandrahona ho faty ny ben'ny tanàna ny Sambava. Fanambarana izay navoaka ny tao anaty tambazotra an-tserasera omaly izany ary nambarana fa tsy fantatra mazava ny antony mety mahatonga izany. Fa raha ny mampiavaka azy amin'ny maha-ben'ny tanàna azy dia ny fomba fiasany entitra kokoa amin'ny fitantanana. Isan'izany, vao tsy ela akory izay ny fanadiovana tsena tany Sambava izay nanasorana mpivarotra maro tany an-toerana. Efa nomafisina ny fiambinana azy taoriny ny fanambarana. Tsy lava koragnanaty eto. Fotsao ity fo zegny vidéo farany ahitavana andre sorana ndraiky ahitavana andre naringesina andre feona. Fo araka ny vaovao azo zegny nandritry ny fotoagna n'andro niany ty ao andeha ivonigny za. Andeha ivonigny za mety na hariva ty donc na mety amare andeha hitadiagna zegny ave atsipy andrano zegny avalagna rano zegny. Zegny zegny raha hoisy noho ny fagnanaovako asa mamera za. Tsy azo ialana ihany koa nefa ny mety ifandraisany ity fifofona aina ity amin'ny maha-ben'ny tanàna maly ho tena ny Judicael Ramangalaza. Indrindra amin'izao fotoana izao, efa miakaiky ny fifidianana olo-olona izay anisany mandray anjara amin'izany ireo ben'ny tanàna. Androany izao dia nampiseho ny loko politika ihany koa ny fikambanan'ny ben'ny tanàna tanora eto Analamanga ary milaza ny anohana ny fifidianana olo-olona izay ataony 12 Desambra ho avy izao. Raha efa nilaza ny tsy handray anjara amin'izany ireo ben'ny tanàna ny antokotiko i Madagasikara. Fa nipetraka tao amin'ny fampanohavana ao Paris ny fitorian'ny fianakavian'i Daniel Rajane, ny mpisolo vava frantsay Nicolas Goutsa no niandraikitra ny fanaterana izany. Etsy ankilany hiditra amin'ny famotorana ifotony na ny enquête au fond ny fitsarana malagasy, misy ireo porofo entiny mpangataka onitra manamafy ny fitoriana izay napetraka izy ireo taty Madagasikara amin'ny fitazomana ny Lionel Lelièvre sy ny mpiasany ho namonina faty an'i Daniel Rajane. Fanazavana. Petraka tao amin'ny fampanohavana ao Paris ny fitorian'ny fianakaviana Daniel Rajane, ny mpisolo vava frantsay Nicolas Goutsa no niandraikitra ny fanateran'izany.
izy raha teo no mpisolo vava frantsay izay miaro ny zon'ny fianakaviany maty satria mizaka ny zom-pirenena frantsay Daniel Rajana sy ny vadiny dia zony tanteraka ny manetsika ny fitsarana frantsay amin'ny ity raha ity raha ny fanazavany ny mpisolo vava. Ce qu'on attend, c'est une collaboration entre les autorités françaises et malgaches, entre les services d'enquête et les moyens qui peuvent être utilisés par la justice française peuvent se révéler d'une efficacité redoutable et permettre l'avancée de l'enquête, notamment à travers des commissions rogatoires internationales. Miandrandra ny fiaraha-miasa matotra amin'ny fitsarana frantsay ity farany indrindra amin'ny lafiny fanadihadiana avy amin'ny alalan'ny komisiona iombonana na ny commission rogatoire. Izy andanin'izay nanatontosa fiaonana tamin'ny mpanao gazety ihany koa ny mpisolo vava malagasy sy ny fianakaviany tsy afapo tamin'ny tsy famonjana ny Lionel Lelièvre izy ireo ity farany izay ahina mafy adony kotrika ny famonoana. Rehefa natao ny enquête préliminaire zany teo anatrihan'ny polisy dia hita moa zany rehefa entsika tamin'ny vaovao fa nanao aveu zany hoe nanaiky ireo malagasy anankitelo tamin'ny resaka assassinat. Fa kosa ilay vazaha izay antsoina hoe Lionel Lelièvre dia nandahatra amin'ny farany ny fiampangana azy. Hitantsika moa zany ny zavatra nisy teo amin'ny parquet fa tsy nirequérir na hoe nangataka ny tazomana ponja azy vonjimaiky ny fampanaovana jaina. Ireo mpiara-voapanga ireo dia nanao ataoko hoe aveu circonstancié zany hoe nidirany atsipri mihitsy ny fanazavana sy ny fanomanana an'io eloka be vava io. Dia izay ny somary nagaga ihany tamin'ny fanapakevitry ny fitsarana moa zany tamin'ny namitsorana ny voapanga anankiray. Dia nanamafy izay ny mpisara-panao famitorana topoka namoaka azy ho fafana vonjimaika sous contrôle judiciaire. Ny zavatra misy moa zany dia izahay mpisolo vava dia tsy afapo tamin'io didy izay navoakan'ny juge d'instruction io ka nanao opposition na fanohanana. Kanefa moa topoka malahelo izahay fa confirmation zany hoe fanamafisana tanteraka no navoakan'ny chambre de détention préventive ny amin'ny makasika ny Andriamatoa Lionel Lelièvre. Nampin'ny maître Saliot izay mpisolo vava malagasy faharoa fa manana ny porofo rehetra izy ireo ary efa miara-miasa amin'ny manampahaizana frantsay ankehitriny isan'izany ny fitiliana ADN izay nalefa any Frantsa. Ny porofo moa zany dia misy ary tena misy maro dia maro mihitsy le izy ary io fanampiana ny fitsarana sy ny fanampiana ny mpikaroka ny fandikan-dalàna rehetrarehetra zany dia zahay koa miezaka manampy amin'izay raha tongavana amin'izay porofo izay. Ankoatran'izay fa voalaza tahaka ny fisina caméra izay nahita ny fisehony zavatra saika rehetrarehetra mihitsy ny resaka telefona izay teo amin'ny toeran'io daholo no nitrangany dia fa porofo miresaka mihitsy hoe porofo satria raha midinga ny fanaovana fikarohana ohatrohatr'izao dia milaza fa vesatra izy zany hoe charge ny filazana azy fa zahay dia tsy miteny hoe charge izy fa tena preuve mihitsy ary amin'ny fanohizana an'izay porofo izay zany moa nisina collaboration miaraka amin'ny fitsarana frantsay sy ny expert frantsay maromaro amin'izao fotoana izao izay hididitra amina tena preuve scientifique koa zany tsika satria isy ny test ADN atao amin'ny alalan'io tady nanakendana ka natonga an'izao fon'olona mahatsiravina izao ary ny olana mitranga betsaka ny famonon'olona mahatsiravana efa nitranga teto hatramin'izay ary tsy mbola voazava mikasika an'ireo mieritreritra izay fa misy ifandraisany ireo zavatra ireo. Ankoatran'izany fisorohana ny tsisina fisina fatolona ohatrohatr'izao satria sady manimba ny mahita fa misy ain'olona maty misy vady namoy vady misy zaza namoray ao anatin'izy ary potika na tontolo fandrarana sy ny réputation ny Madagasikara. Zavatra mampalahelo fotsiny koa ankoatran'izay lafiny zavatra zay dia ny fisina mbola fandrahonana zay tena raisina ho sérieuse mihitsy le menace ho an'io ary zay mahatonga anay miteny hoe zavatra ataonay dia sady ahitana marina tamin'ireo raha rehetrarehetra teo aloha zany fa nahitana marina indrindraindrindra amin'ny raha ankehitriny ary ny farany ahitana marina mba tsy sina faty olona ntsony eto amin'ny firenetsika. Manampy ihany koa ireo karazana porofo rehetra izay efa nambara teto amin'ny fahitalavitra tahaka ny fijerena ny caméra de surveillance ny fanamarinana ny laharan-taroby izay nifanojo ka namarinana fa teny an-toerana izy efatra amin'ny rahalahy izay voaroroy tamin'ny fotoana nahafaty an'i Daniel Rajana.
Tianaki hatramin'ny farany ratsy mivoaka ny marina momba ity raharaha ity ireo mpisolo vava malagasy na frantsay. Moi j'ai son épouse défunte qui est totalement anéantie. Il faut savoir qu'il y a une famille aussi derrière. Il y a un frère avec qui j'ai pu m'entretenir. Et vous savez, qui a été lui-même victime d'une infraction très grave il y a peu de temps. Voilà, il y a un mélange entre souffrance, entre colère et l'attente de comprendre un mobile qui pour l'instant nous est inconnu. Et nous espérons que la collaboration entre les autorités françaises et malgaches permettra de faire la lumière sur toute cette affaire, car comprendre le mobile, c'est non pas accepter, mais pouvoir peut-être envisager de faire le deuil. Tsaivina fa nisy namono tamin'ny fomba feno abibina ny fahasivy ambin'ny folo ny volana septambra teo Daniel Rajane teratany karana amin'ny zakanzom-pirenena frantsay manantena ny ahita ny marina ny fianakaviana ahafahan'izy ireo manatanteraka ny fisaonana. Vaovao hafa kosa indray. Kapila mangirana OSK ahitana CD, VCD sy DVD mahatratra 7 arivo sy 3 alina no nidoran'ny brigady manokana miady amin'ny fanaovana OSK. Ankoatra ireo fitarainana nataon'ireo tompon'ny asa famoronana lasibatr'ireto mpanao OSK ireto dia niaingy avy tamin'ny fanangonam-baovao manokana ihany koa ny BAP na fanandroso tamin'ny fanatrarana ireo piraty ireo. Nanamafy ity sampana ity fa miatra amin'ny rehetra izay minimandika izany ny lalana mifeny famoahana na ny fanjikana na ny famerenana vokatra iray tsy nahazona alalana mazava avy amin'ny tompony arahantsika ary ny fanazavana mahakasika izay. Nametraka paikady vaovao amingorana ny fanaovana OSK n'ireo asa famoronana hafa ny brigady manokana miady amin'ny piraty na ny BAP. Mihoatra lavitra noho ny vokatra azo isan-taona ny vokatra azon'izy ireo tato anatin'ny 4 bolana. Kapila mangirana manodidina ny 7 arivo sy 3 alina no nodorana teny Ambotrimanjaka io maraina io. Ny fanamafisana ny angom-baovao eny fotony no isan'ny niaingana na ahafahana nahatratra ireto vokatra OSK ireto. Teo ihany koa ny fitarainana nataon'ireo mpamokatra sary mihetsika, mpihira, mpanoratra na ihany koa mpamokatra boky. Zany hoe fanatanterahana le décret 94/036 zany zao ataon'ny BAP zao. Dia amin'ny andiny fa 770 no misy an'izay fandorona ireo CD, OSK ireo. Tsy nataon'ny BAP nandritrizay fotoana teo amin'ny herintaona latsaka kely teo teto Antananarivo sy ny manodidina. Dia Antananarivo renivohitra zany ny mahazo teny Andoharanfotsy, Ambohimanambola 67 hectara sy maro hafa. Zao etsika zao mbola hitoy aorinan'izao fa tsy mbola tsy mijanona hatreto ny BAP fa mbola hikisaka any amin'ny faritra ihany koa. Ankoatra ny fidinana ifotony andravana ny tambazotra goavana manaparitaka ireo kapila mangirana eto Madagasikara dia voakasiky ny fampanarahan-dalàna ataon'ny BAP ihany koa ny fanafoanana ireo mpampiditra eny amoron-dalana. Tamin'ity herinandro ity olona 10 no efa voasambotra niaraka tamin'ny fitaovana nampiasain'izy ireo anatanterahana izay fampidirana hira amin'ny finday sy amin'ny alalan'ny kartana USB ary solosaina izay. Fa nanomboka tamin'ny alarobia lasa teo ary no efa tapaka ny jiro teny amin'ny fokontany Andavamamba Ambilanbe raha ny filazan'ireo mponina efa niantso ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Jirama izy ireo araka ny nambarany 5 tsy mbola niva ary tsisy namaly hatramin'izao fotoana izao dia tsy mbola miverina ihany koa ny jiron'izy ireo teny an-toerana. Nanao fitarainana araka izany ireo mponina fa simba avokoa ny entana ilaina sy fampiasa izay herinaratra izay ka dia miandry ny vahaolana izy ireo teny an-toerana nanangona izay vaovao izay Iaina Rabarso sy Rivinirina Tekaleo. Tapaka nanomboka tamin'ny alarobia ny jiro teny amin'ny fokontany Andavamamba Ambilanbe hatramin'izao anefa mbola tsy niverina ka niantso ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Jirama izy ireo saingy mbola tsy nisy namaly raha ny nambarany hatreto. Rehefa miantso zay dia indraindray misaone libre any amin'ny Jirama na hoe ho avy ihany ny teknisiana nanamboatra ny jironareo. Androany nanao fitarainana ireo mponina eny Andavamamba Ambilanbe ireo fa simba avokoa ny entana noho izay fahatapahan-jiro efa hatramin'ny alarobia izay ary mangataka izy ireo mba hijerena akaiky ny mahatonga izay toe-javatra izay eny an-toerana. Dia ny entanay potika daholo eo anaty konzelatera
ny télé tsy mahazaka ninina mihitsy ny zavatra ny an-trano maivana be ny courant ty aminay zay ny tarainanay simba daholo ny entanay zany ny aorta ny trondro simba daholo. Tsy vao izao anefa no tapaka tahaka izao ny jiro eny amin'ity fokontany ity hoy hatrany ireo mponina. Saika isaky ny tapa-bolana dia ahitana tranga toy izao hatrany. Fa olana maharitra araka izany no takin'izy ireo, indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra efa manakaiky izao indray. Vaovao mahakasika ny fanabeazana kosa indray. Tsy mbola nilaza mazava mahakasika ny anafoanana na tsy ny fanadinam-panjakana CPE ny minisitra tamin'ity androany ity. Miroso makany amin'ny fanafoanana ity fanadinam-panjakana ity kosa nefa ny fikasan'ny ministera ny ambizaratelo ny ambaratonga fototra fa any amin'ny BEPC kosa vao misy ny diplôma voalohany. Warahantsika ary ny antsiprian'izay eo amin'ny sary ny Stéphane Rakotomalala. Vinavinain'ny ministera itsinjarataka izao ny ambaratonga fototra. Ny T1 ka hatramin'ny T3 ny voalohany, T4 hatramin'ny T6 ny ambaratonga faharoa ary T7 ka hatramin'ny T9 ny ambaratonga farany. Amin'io kilasy fahasivy io vao isy ny fanadinam-panjakana BEPC, tsy misy araka izany ny fanadinana CPE raha io tety androm-pampianarana io no arahana. Tsy mbola nilaza mazava ny mahakasika izay nefa ny minisitra androany. Raha nanontaniana mahakasika ny anafoanana na tsy ny fanadinam-panjakana CPE. Hatreto aloha mbola calendrier scolaire navoaka ny fitondram-panjakana ministera fanabeazam-pirenena tany amin'ny filakevitry ny gouvernement. Mbola zay aloha ny tapaka satria zany fanaovana CPE, fanafoanana CPE na mety anaovana azy amin'ny fomba hafa tsy afaka ho tapahana vetivety satria miankina manaina amin'ny fiainany ankizy amin'ny fiainam-pirenena. Toraka ny araky ny nataontsika teo hoe mahakasika ny baka vaovao dia tsy maintsy ampiakarina any amin'ny filakevitry minisitra. Mizara ny hevitry ny ray aman-dreny mahalon'izay, nilaza ny mahazava-dehibe ny diplôma CPE kosa nefa izy ireo saingy tsy tokony sakana tsy hisondrotana kilasy izany. Hoe raha ny tena marina aloha tsy dia misy olana amin'ilay izy ny amoahana hoe foanana ilay izy. Raha ny tena marina aloha dia aloha mipasipasy passage ihany. Raha ohatrany amiko aloha le CPE ohatrany hoe mbola tsy diplôma le izy fa arakaraka le fahaizan'ilay ankizy fotsiny hoe mba te hahay kokoa izy zany mba hoe hanala CPE dia tsy maninana toy izy anana. Dia tsy tokony hoe ho foanana aloha le fanadina CPE, izay aloha no tena marina. Satria nisy anankiray hoe voalohany mba hoe sehatra hidiran'ny ankizy ao anatin'ilay fanadinam-panjakana. Ary zavatra iray lehibe iainany koa io ho an'ny hoaviny. Satria na ny diplôma range amin'izao fotoan'izao ny CEP ilaina foana e. Nanamafy ny CONAMEPTA fa anomana ny mpianatra hiatrika ny fanadinana BEPC no antony izany. Isatrany anefa ny fanadinana fisondrota-kilasy, ny ministry ny fanabeazana tamin'ny fitondrana teo aloha izay nametraka ny PSE ka tafiditra tao ny fitsinjarana ny ambaratonga fototra ity. Dia kendrena zany ny sin'le hoe ao amin'ny T6 izy tsy miala lavitra ny sekoly fa eo ihany dia miakatra ao amin'ilay T7. Dia ny zavatra misy dia hoe tsy ho lasa fanadinana ilay izy fa endrika fankasitrahana fotsiny ilay izy zany fa tsy fanadinana akory. Zany hoe raha mianatra ilay ankizy zany zao mahavita an'ilay dingana telo dia tsy mianana amin'iny izy fa miakatra ao amin'ny dingana telo faharoa. Raha tafakatra ao amin'ny dingana telo faharoa izy dia misy zany ao le hoe mety sy andeha intsony, tsy ao anatin'ilay lalan-tsaina intsony hoe andeha hanohy an'ilay fianarana fa tonga dia miditra any amin'ny tontolon'ny fianaran-kasa, formation technique professionnelle. Amin'izay fotoan'izay zany dia mahazo foana n'ilay taratasy fanamarihana hoe na vita ambaratonga an'izao na vita ambaratonga an'izao. Nanamafy ny ministry ny fampianarana androany fa tsy tokony isy aloha ny fitakiana vola amin'ireo mpianatra amin'ny sekolim-panjakana amin'ny fampidirana azy ireo an-tsekoly. Amin'ny 20 Oktobra ho avy izao kosa ny fidiran'ny mpianatra raha araka ny fanazavana hatrany.
Fa eo amin'ny tontolon'izay fanabeazan'izay hatrany nahazo fanampina i Madagasikara ho an'ireo mpianatra any amin'ny faritra atsimo andrisihana azy ireo no anton'izay raha araky ny fanazavana. Nahazo legioma 2,7 taonina ary menaka 20 taonina izy ireo ary ny faritra atsimo izay mbola ao anatiny tsy fanjarian-tsakafo miady amin'izay tsy fanjarian-tsakafo izay amin'izao fotoana izao ary ao ary ny antsiprian'izay eo amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Nampidina ny tany fidirana an-tsekoly manerana ny nosy indrindra ny any amin'ny faritra atsimo ny Covid-19 raha ho an'ny faritra ny atsimo manokana no resahana dia ny antsasamanila mpianatra no fantatra fa ny alan-darina tamin'ity taona ity. Manampy izay ihany koa ny alavira ny toeram-pianarana sy ny maro hafa ampirisika ireo mpianatra any atsimo ny tosika ara-tsakafo omena azy ireo ka mpianatra misa 2 hetsy ary no isitraka izany. Tafiditra ao ireo distrika misa 120 any amin'ny faritra Androy, Anosy ary Atsimo Andrefana. Valonjato ny sekoly isitraka ny izany fanampiana izany ary eo amin'ny 2 hetsy eo zany ny mpianatra ahazo an'izany fanampiana izany. Ny tsara mariana moa dia ny cantine scolaire dia manampy betsaka ny ankizy andeha hianatra mampirisika an'izy ireo hijanona an-tsekoly. Marina fa anome tohana ara-tsakafo ihany an'ireo mpianatra ireny fanampiana ireny ny cantine scolaire fa tafiditra ao anatin'ny politika ahafahana mitazona izy ireo mba tsy latsaka andaharana indrindrandrindra tao aorianan'izao ao anatin'izao fiatrehana ny tsy fanjarian-tsakafo any Atsimo ary ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19 zao. Tafiditra anatin'ny tetikasan'ny mpamarady eo ny fanampiana tosika ara-tsakafo any mpianatra any Atsimo amin'ny alalan'ny cantine scolaire misy ny famatsim-bola amin'ny sehatra maro adina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo izay no mamafisy ny PAM fa andraikitra iombonana. Une des localités du sud, il y a une urgence alimentaire, donc nous sommes en train d'intervenir et nous soutenons aussi les communautés à se prendre en charge, c'est-à-dire des projets de résilience. Alors, et tous ces différents projets sont interliés. Par exemple, l'éducation, la cantine scolaire, nous essayons donc de soutenir les petits producteurs, les agriculteurs, pour qu'ils puissent produire assez. No tanterahana androany ny fanolorana ireo fanampiana ireo izay misy legioma misa 2,7 taonina, menaka 20 taonina ary mitohy hatrany ny fijerena ny mpianatra any Atsimo raha araky ny fanazavana. Fa herinandro sisa no ananan'ireo mpiadina baccalauréat anomanana ny fanadinana amin'ny fa 7 ny volana septambra ho avy izao efa mirona any amin'ny famonjena faradoboka isan-karazany ireo mpianatra sy ny rehetra nefa no afaka mamonjy izany fa ireo izay manana fahafahana araka ity avaovao entiny Fenoaja Ariana sy Stéphane Rakotomalala amintsika ity. Enimbolana tsy nianarana ireo mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana noho ny valanaretina coronavirus. Ny hemitra tao anatin'izay mianara-pahasalamana izay ny daty anatondosana ny fanadinana baccalauréat ho amin'ny 15 oktobra ho avy izao. Tao anatin'izay fiboan'izay anefa niezaka nanampy ireo mpianatra ireo fikambanana tsara sitrapo amin'ny fanomezana lesona amin'ny alalan'ny aterneto. Tsisy vonana alohan'ny ray aman-dreny misy ilay cours en ligne fa dia tena hoe fanampiana nentin'ny fikambanana zany anasoavana mpiarabelona vokatr'ilay aretina teo iny. Dia ohatr'izay ihany koa ny en salle mbola maimaim-poana ihany koa, mbola tsisy vola aloha ihany koa zany fa zay rehetra zany manoratra anarana ao amin'ny trankala www.madagascar-online.mg dia afaka mianatra avokoa. Mpianatra manodina ny 3 arivo no nahazo tombony tamin'ity fianarana ity. Entina anohana azy ireo ihany koa anefa natao maimaim-poana ny fijerena todika farany ireo lesona ety amin'ny lycée Andohalo. Mahita an'izao zany ny ankizy dia tsara tonga dia tsy misalasala eo dia efa manoratra anarana avy hatrany ao amin'ilay trankala www.madagascar-online.mg. Ilay paikady farany entina mihitsy analana n'ilay baka zany no ifatohana amin'io ireo taranja fototra rehetra ny atao. Ho sarotra ny fiatrehana ny baccalauréat amin'ny taona ity noho ny fahakelezan'ny fotoana ny anarana raha ny fanazavana hatrany. Antony nahatonga ity fikambanana ity anao faradoboka maimaim-poana ho an'ireo mpianatra sahirana.
Mandringa ny resaka miraleta eto amintsika ho ny Conseil national des femmes de Madagascar na ny CNFM androany. Misy zavatra maro tokony harenina araka izany entina andrindrana izay fitovian-jo eo amin'ny lahy sy ny vavy izay, na eo amin'ny resaka ara-toekarena na eo amin'ny resaka ara-politika, indrindra eo amin'ny lafiny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy. Ko ankehitriny ary dia mitaky ny anatanterahana izany ny CNFM ary ny antsiprian'izay entiny Ainarabarso sy Rivonerina Tekaleo. Teboka maromaro no napetraky ny CNFM na ny Conseil national des femmes de Madagascar hanarenana ny miralenta eto Madagasikara manomboka izao. Tsampan'izy ireo mantsy fa mbola mandringa ny fampitovian-jo ny lahy sy ny vavy eto amin'ny firenena. Notsindriana manokana tamin'izany ny fitantanana ara-politika amin'izao fotoana, mangataka ny CNFM ny mba hanomezan-danja ireo vehivavy amin'izay fifidianana manaraka ho avy eo. Dia amin'ny resaka politika koa zany dia hitanay Conseil national des femmes de Madagascar fa mbola tsy mipetraka tsara miralenta. Misy ny ezaka natao fa mbola tsy ampy. Ohatra fotsiny ny tenenina eto ohatra ny gouverneur zao 220 ny eto amin'ny région de Madagascar, 720 ny efa nommé lehilahy daholo, tsy misy vehivavy na ray ary irahana mahitsy zany zavatra zany. Dia mba angatahana CNFM zany hoe mba hisy fisoloatena amin'ny vehivavy amin'ireo 10 izay mbola tsy voafidy ireo mbola tsy voatendry ireo zany. Dia manarak'izay koa ho avy ny fifidianana olona, dia mba mangataka zay mba ho maromaro zany solotena ny vehivavy, dia ny ho avy koa ny fanendrena ny soloam-pokotany. Hitanay hoe ny amin'ny atotanisa dia ny vehivavy ny maro anisa eto Madagasikara. Dia hitanay mandringa ihany zany ny fampandrosoana raha ilay vehivavy maro anisa tsy mba ao amin'ny mpanapa-kevitra koa eo anatin'ny firenena anankiray zany. Isan'ny nambaran'ny CNFM ihany koa fa tokony hangarahara ny fametrahana antota-kevitra mahakasika ny tetikasa ho an'ny vehivavy isamparitra. Hatramin'izay mantsy ho iatran'izy ireo dia maro ireo faritra tsy mba misy mpamatsy vola hanampy ny vehivavy ao aminy mihitsy noho ny tsy fisiana tetikasa any an-toerana. Raha misy kosa nefa faritra hafa miangona ao amin'ny avokoa ny tetikasa azahoana izany. Amin'ny tetikasa mikasika ny vehivavy be dia be ireo tetikasa isam-paritra fa tsy hita zany ny antota-kevitra na hoe ny information raha fikambanam-behivavy ohatra mitady financement momba ny fahasalamana dia aiza izy no andeha ohatra, tokony atao mangarahara zany zany zavatra zany ary manarakarak'izay tokony atao mitovy koa fampandrosoana isam-paritra, satria ny hitanay eto amin'ny CNFM dia misy faritra be dia be mihitsy ny tetikasa zany ao anatin'ny faritra anankiray. Dia nefa misy faritra sasany tsy mba misy ohatra melaka izao zara raha misy ny atao hoe mpamatsy vola tonga any amin'izany toerana izany manome tohana momba ny vehivavy. Antony nanaovan'ny CNFM izao fangatana izao ankoatra izany rehetra izany ny fanairana sahady ny mpitondra ny tokony hampanjakana ny miralenta dia ny mbola vao hanomboka indray ny fanarenana amin'ny laony ny raharaha rehetra eto amin'ny firenena taorian'ny ny valanaretina COVID-19. Omenanao indray ary ny antotanisa maneho ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Ny ampy roa ireo maty ny COVID-19 araka ny antotanisa izay nivoaka tamin'ny atoandro io. Arak'izany dia tafiakatra 730 sy 200 ny laviny tsy mikaretina hatramin'ny siny teto Madagasikara. Ny tombo 220 kosa ny tranga vaovao ary dia mbola ahitana ny isa ambony indrindra ny any amin'ny faritany Antsiranana. Miisa 220 ny tranga vaovao tamin'ity androany ity tamin'ny alalan'ny fitiliana PCR miisa 400, Jeune Expert miisa 550, hatreto Antsiranana no nahitana isa ambony indrindra. Tranga 5 tany Antsiranana voalohany Ratoka Rotany Sambava, manaraka azy Analamanga, izay mbola nahitana olona miisa 5 voan'ny COVID-19. Ankoatra izay dia miparitaka any amin'ny faritra sasany ambiny miisa 4 ao Ambatondrazaka, 2 Moramanga, 2 hafa ny Orombe, 1 Atsimondrefana ary olona iray no voatily fa voan'ny COVID-19 ao Menabe. Hatreto mitotaly 1,700 ireo mbola manaraka fitsaboana. Etsakelany efa mihoatra lavitry ny marary ireo sitrana, tafiakatra 5,705 izy ireo amin'izao fotoana izao, satria dia ny ampy 520 izany raha araka ny isa voaray androany. Ny enatelo ihany koa ny marary mafy ary lasa 720. Miisa 4,307 ny fitambaran'ny fitiliana PCR efa vita, Ratoka 2,507 ny Jeune Expert, na ahafahana namantatra ny isan'ireo olona miisa 7,790
fantatra fa voany covid-19 teto Madagasikara tsy nisy ny cas importé androany na ny tranga avy any ivelany raha araky ny antotanisa navoaka ny CCO hatrany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ny ampy efatra indray ireo tanan-dehibe ao Frantsa no ao anatin'ny fanerana tampony faratampony mihoatra ny 300 isanjato ny fidiran'ireo marary eo amin'ny sampana Vonjitaitra departemanta 270 hatreto no ao anatin'ny fanerana ary atahorana ny mety hiakaran'ny tany olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus anampy ireo orinasa madinika ny fanjakana amin'ny alalan'ny tahiry ny firaisan-kina maro ihany koa ireo fepetra no raisina mahakasika izay ary dia arahoara ny fanazavana mahakasika izany. Tao aorian'ny Aix-Marseille sy Guadeloupe, Paris ary Petite Couronne dia ny ampy efatra indray ireo tanan-dehibe miditra amin'ny fanerana farantampony Lille, Grenoble, Lyon ary Saint-Étienne. Mitombo izay tsy izy ny isan'ny olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus any amin'ireo faritra ireo. Ny oatra ny valindriana 300 isanjato ny fidiran'ireo marary any amin'ny hopitaly raha ny fanazavan'ny ministry ny fahasalamana Véran Olivier. Ny filohampirenena no nanapaka ity fidirana amin'ny fanerana farantampony ity manomboka rahampitso no miatra izany miaraka amin'ireo fepetra ara-pahasalamana isan-karazany. Samedi matin. Noho izany mikatona avokoa ireo toeram-pisotroana rehetra any amin'ireo tanan-dehibe ireo manomboka rahampitso asabotsy. Afaka misokatra kosa ireo toeram-pisakafoana raha manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana amin'ny atsakany sy andavany. Ahina ihany koa ny ao Toulouse sy Montpellier mety hiditra ao anatin'ny fanerana farantampony ihany koa ireo tanàna ireo. Mifanindry ny krizy ara-pahasalamana sy ny krizy ekonomika ao Frantsa. Orinasa manodidina ny 570 no isitraka fanampiana avy amin'ny tahirin'ny firaisan-kina, avy amin'ny fanjakana araka ny fanazavan'ny ministry ny toe-karena Le Maire Bruno. En deuxième lieu, cette aide du fonds natokana ho an'ireo orinasa manana-piasa latsaky ny 20 ity tahiry ity tamin'ny voalohany mba entina hanampiana ireo orinasa madinika indrindra. Ho hitarina izany ka ireo orinasa manana-piasa tsy mihoatra ny 50 no ahazo fanampiana amin'io tahiry io. Jusqu'à 50 salariés. Enina amby 70 ireo namony enta ao anatin'ny 420 raha farany tany an-toerana nahitana tranga vaovao manodidina ny 700. Enina sy tapitrisa mahery ny olona matin'ny coronavirus maneran-tany hatramin'ny volana Desambra 2020. Efatra sy 10 sy 30 tapitrisa kosa ireo olona nahitana ny covid-19 izay ny 7 sy 4 sy 10 tapitrisa tamin'ireo no sitrana tanteraka. Farapitso sisa no andro anatanterahana ny hetsika ara-barotra vente en ligne.facebook miaraka amin'ny Canacet Events entana maro isan-karazany no hita mandritra izany ary dia mbola ho tanterahana amin'ny plaza Ampeflo ihany dia anasanantsika rehetra raha ohatra ny fanazavana mahakasika izay. Maro azo isafidiana ireo entana ato amin'ny foire vente en ligne.facebook misokatra manomboka amin'ny 7 maraina ny hetsika ary mikatona amin'ny 7 Izay moa bijouterie La Grace ty miresaka aminareo miezaka be izay manao promotion satria fantatsay tamin'ilay confinement iny fa somary tsisy vola ny olona dia manena hatrany amin'ny 20-30% zay vidin'entana. Izay dia manana modèle rehetrarehetra amin'ny resaka argent na en or miaraka amin'ny tena vato eto Madagasikara. Amin'izao zany zay dia manao dia stockage zany hoe mandany entana rehetra misy eto aminay dia alefa mirary ao zao ny ambonina akanjo alefa 4,000 ariary ny robe 20,000 ariary ny pataloha 20,000 ariary. Momba ny accessoire bebe aloha zany tena ataonay todo ato amin'ny stand numéro 14 dia misy karazana akanjo maromaro tsy voatery bebe ihany fa efa misy ho an'ny ankizy indrindra fa amin'izao fidiran'ny mpianatra zao dia misy short ny andro efa may mafana. Hita ety an-toerana avokoa ireo kojakoja maro isan-karazany toy ny akanjo, kiraro, entana maro samihafa, saika manao tolotra avokoa ireo mpandray anjara rehetra. Anisany mampiavaka ny hetsika ihany koa dia misy ireo entana amin'ny vidiny mirary. Misy ireo tolotra izay omeny ireo mpivarotra toy ny hoe mividy iray mahazo iray na amin'ny fihenam-bidy hita ety avokoa izany rehetra izany. Mbola mitona ampitso ny hetsika vente en ligne.facebook. Manasa anareo mba hitsidika ny vente en ligne ato amin'ny plaza Ampeflo dia be da be ny tolotra afaka tolotrainareo manao cuisine chinoise zay dia manao resaka pâtisserie sy viennoiserie dia misy koa plat du jour
dia manasa anareo mba handalo aty amin'ny plaza fa mahafinaritra be. Manasa antsika rehetra izay any ivelany any na mbola tsy teto izany mba hitsidika ny stand numéro 50 fa rapitso ny faran'izy ity dia mety mbola mandatsaka prix ambany noho izay zay rapitso. Anentana anareo mpitsidika zany mba hitsidika an'ity foire vente en ligne ity fa ahitana zavatra be dia be sady tena prix intéressant be. Vonina ny anome fafampo ho an'ny mpanjifa trano ireo mpivarotra miaraka amin'ny Canacet Events. Koa manasa anareo rapitso sabotsy fa folo ny volana oktobra ho avy aty amin'ny plaza Ampeflo amin'ny hetsika foire vente en ligne manomboka amin'ny 6 ora maraina dia efa misokatra ny vavahady ary mihidy amin'ny 7 ora hariva amin'ny vidy fidirana mirary arivo ariary. Tahaka ny mahazatra ary dia omenanao indray ihany vinavina ho mety ho toetry ny andro ho an'ny rapitso. Paperline, le choix de votre succès. Atotranao indray ary ny vinavina ho mety ho toetry ny andro ho an'ny rapitso ao amin'ny faritry Diana sy Sava afana ny andro. Tafiakatra hatrany amin'ny 2-3 ny maripana farany ambony ao amin'ireo faritra roa ireo. Ary dia 3-4 ihany koa ny maripana farany ambany samy mitovy ireo faritra roa ireo. Ifindra kely any amin'ny faritra Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka isika. Tsy mifanalavitra ny maripana any amin'ireo faritra efatra ireo. 2-4 ny maripana farany ambany any Boeny. Ahitantsika maripana farany ambony ihany koa any amin'ny faritra Betsiboka 3-3 Ifindra kely amin'ny faritra loatra Mangoro, Analanjirofo ary Antsinanana. Tsy mifanalavitra ihany koa ny maripana ao amin'ireo faritra ireo. 3-4 ny maripana farany ambony any Analanjirofo, raha toa ka 2-4 ny maripana farany ambany any Aloatra Mangoro sy Antsinanana. Any amin'ny faritra Ibonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra kosa indray. Isy ny Rotsakorana amin'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary Itasy, 4-4 ny maripana farany ambany hitantsika izany amin'ny faritra Vakinakaratra. Ho an'ny eto Analamanga kosa indray dia 5-4 ny maripana farany ambany, raha toa ka 5-4 ny maripana farany ambony. Ifandimy kosa ny Rahona sy Masandrany amin'ny faritra Ibonglava, 5-4 ny maripana farany ambany, raha toa ka 4-4 ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritra Morimani, Matsiatra ambony, Iorombe, Vadivafitovinany, Atsimo Atsinanana kosa indray ary. Dia ifandimy ny Rahona sy Masandrany amin'ireo faritra sasany ireo, raha toa ka izy kosa ny Rotsakorana toy ny any amin'ny Vadivafitovinany sy Morimani ary Iorombe sy Matsiatra ambony. 4-4 ny maripana farany ambany any Vadivafitovinany, raha toa ka 7-4 ny maripana farany ambony. Any Morimani ihany koa dia 5-4 ny maripana farany ambany, raha toa ka tsy mifanalavitra amin'izay 7-4 ny maripana farany ambony. Any Matsiatra ambony 5-4 ny maripana farany ambany ary 4-4 ny maripana farany ambony. Iorombe 4-4 ny maripana farany ambany, 8-4 kosa ny maripana farany ambony. Any Atsimo Atsinanana 9-4 ny maripana farany ambany, raha toa ka 7-4 ny maripana farany ambony. Any amin'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy kosa indray dia ibalika ny masoandro arak'izao hitantsika izao, na dia somary misy ihany ary ny tandrifin-drahona kely. 7-4 ny maripana farany ambany, raha toa ka 3-4 ny maripana farany ambony any amin'ny faritra Anosy. Dia izay indray ary no azona atolotra taminao tamin'ity androany ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao indray ho an'ny rapitso ary dia ny aza misaraka amin'ny fahitalavitra droimina fa mbola maro be ireo fandaharana ao aoriana izao le JT izao no maninao anao. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara,
Ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra ny Le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté Le JT. Vous le valez bien. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trano ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny Stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté Le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.